Fifaliana hatrany no hitsidihana ny tokantranonao amin'izao fotoana iarahantsika mivavaka izao. Ny Tenin'Andriamanitra dia miteny hoe mifampivavaha mba ho sitrana. Tena zava-dehibe amin'ny fiainantsika tokoa ny vavaka. Ankehitriny isika dia misy atom-bavaka manokana izay an'ny anabavintsika Maria. Koa manasa anao hiaraka hiombom-bavaka amiko amin'izao fotoana izao. Hivavaka isika Tompoko. Andriamanitra Tomponay ô, Andriamanitra tsara Ianao. Andriamanitra fitiavana Ianao. Misaotra Anao noho ny fitiavanao sy ny famindramponao. Ankehitriny Andriamanitra ô dia manana antom-bavaka manokana ny anabavinay Maria. Misaotra Anao izy noho ny fitantananao ny fiainany hatramin'izay. Ary mangataka vavaka ihany koa izy satria dia manana projet manokana Tompo malala ô, raha sitrakao anie dia ho tanteraho amin'ny sitraponao. Ary aoka izany projet izany ho tanteraka raha toa ka hahasoa azy sy hahatsara ny fifandraisany aminao. Mangataka vavaka ihany koa izy ho an'ny mamany mba hitoky tanteraka aminao amin'ny programa izay ataony amin'ny toe-javatra izay kasainy. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Amen.